Za zany androany hiresaka ny miara-manonja. Resaka ny miara-manonja satria taitra be aho nahita an'le fanambarana ataon-drahalahy. Misy hoe urgence e, abus de pouvoir ny an'i Rajoelina e, fitondrana didy jadona e, walawala zalahy. Taitra be aho nahita an'le izy de mba nijery ny zavatra nandeha. Ho an'izay tsy naharaka zany dia saika hanao hetsika zany, inona moa filazan-drahalahy an'le izy iny? Saika hanao hetsika redynamisation tany Miarinarivo dia tsy nahazo alalana, tsy nahazo alalana hanao fihetsiketsehana. Dia iny zany miala avy any ry Fidèle, Del kely sy ireny le lohandohan'ny mpisorona ao amin'ny inona moa zany Miara-manonja ireny an. Dia nanao forcing natory mpanao gazety sy ny rehetra tany hoe oa manino zay mila valiny zay fa zay mila hanao fihetsiketsehana rahampitso mankatsy mankaroa. Dia nelan'le maire angamba iny ramatoa iny, Miarinarivo pa. Dia avy eo ry zalahy niala avy eo ry zalahy dia jerena manao installation ao amin'le terrain le saika anaovana fihetsiketsehana ny tgv, ny tarika ny Andry Rajoelina zany, hanao fihetsiketsehana ny ampitson'iny. Dia lagy be zany, tezitra be zany satria hoe maninona ry zalahy no mahazo manao fihetsiketsehana, zahay tim tsy mahazo fihetsiketsehana, tsy mahazo manao fihetsiketsehana. De tsy haiko hoe mandeha mivavaka makany Andry iza moa i Ravalomanana isa isan-taona tsy haiko inona ny ataony tany de de nibarazain'ny polisy de aoka aloha fa mbola miandry eto eto de menomenona tsisy ohatr'izany fitondrana didy jadona fitondrana didy jadona tamin'ny andro Ravalomanana angaha tsisy didy jadona ry zareo a tsisy didy jadona ve tamin'ny andro Ravalomanana isan'ny menomenona io ka zay mihitsy ny zavatra tiako resahana androany hoe miara-manonja, miara-manonja amin'inona moa izy io? Hita mihitsy, hita, matoa lisany miara-manonja tsy mahazo kil amin'izay zavatra ataon'ny lisany io an, dia ny vahoaka koa leo, leo koa ny vahoaka hoe iny tsy hita intsony izay aleha zany e, ein, 20 taona teo, i iza moa Ravalomanana, i Andry Rajoelina, Ravalomanana, i Andry Rajoelina, dia mbola i Ravalomanana ihany ny asisika averina eo. Amiko manokana zany, raha ohatra ka misy ny hoe tsy mety ataon'i Andry Rajoelina, fitondrana Andry Rajoelina dia hoe hanisy fiovana, raha nisy fiovana dia nisy fiovana olona vaovao madio mihitsy, olona vaovao tsy ary hoe nanao ninininona mihitsy no tokony hiverina eo, fa le izy nanao fiovana hanala an'i Andry Rajoelina eo nefa ny Ravalomanana indray no averin'ny lisany eo, zay nge no mahatonga an'le tsisy kil e, zay le tsy mahatonga an'le tsisy kil satria ny olona tsy te hahita an-dRavalomanana hiverina eo koa, zay leo ny olona, leo ny olona. Ah, fa raha ohatra hoe hiaraka daholo ny rehetra rehetra hoe aa ah, tsy mandeha le zavatra ataon-dRavalany i Andry Rajoelina reo, tsisy raha manjary, zany hoe zavatra iarahana mahita zany tsisy raha manjary, ah, ny PPN ohatran'ny inona, fahorian'ny vahoaka ohatran'ny inona, ny manaonao zavatra fahatany, atao colisée de lany firy milliards tsy hita ze tohiny, atao ny stade tsy hita ze tohiny, atao atsy tsisy zavatra manjary zany e, am'zao. Ekena izany, samy mahita daholo hoe tsisy raha manjary ny ataon'ny, ino ny zavatra ataon'i Andry Rajoelina am'zao fotoana izao, fa saingy Ny olona raha te hanova dia tsy te tsy hahita an'i Ravalomanana intsony koa e! Hein, Ravalomanana ny teo a, dia jidididy jadona be. Andraso angamba ny mila averina kely angamba satria mety manana mémoire de lièvre angamba ry zalahy le miara-manonja hoe tsy ery zalahy manome tsiny an'i Andry Rajoelina amin'ny didy jadona. Iza no tena mpanao didy jadona raha tsy i Ravalomanana? Hein! Nga nahazo nisotro coca tanatin'ny avion Air Madagascar tamin'i Andry Ravalomanana? Hein, classico tao. Dia ronono tiko tao anatin'ny avion. Aiza eran'izao tontolo izao ianao an tsy mahazo misotro coca raha tsy amin'ny Air Madagascar. Anazy daholo io an. Détail fotsiny zany resaka hoe classico zany fa anazy daholo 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 rehetra rehetra. Izay adversaire rehetra rehetra dia migadra dia potehana, migadra dia potehana. Iza no nanagadra olona betsaka indrindra teto Madagascar raha tsy Ravalomanana? Nga tamin'ny andro Ravalomanana nisy opposition zany ry zareo a? Nareo mbola mahazo mitabataba nareo opposition miara manonja e, ouais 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 miara manonja ry. Mbola mahazo mitabataba izy tamin'ny andro Ravalomanana tsisy mahazo mitabataba zany, gadra direct. Ah, isan-dany zany ve? Ah, de avy eo a, ah de mety ah, raha miverina indray Ravalomanana de tsy tafody any ndray koa Koto. Ah, Andry Rajoelina aloha tsy tafody any Koto. Ah, i Andry iza moa i Ravalomanana tsy tafody any Koto satria zay le Madagasikara nanaovan'ny lisany azy anatin'ny 20 taona. Ah, zay olona nitabataba de gadraina. Ah, fa ny olona manondrana volamena, manondrana bois de rose tsy hita zay hoe ahoana ny fandehany. Ny olona manondrana inona izy manodina volan'ny CNaPS amina firy milliards tsy quoi. Ah, zay le izy. Fa raha elah, elah bandy kely elah mamiteny kely fotsiny am Facebook eto elah de iny menacena. Elah ah! Zo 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 zo. Koa Ravalomanana, inona moa zany? Nigadra, inona moa zany nisy disim-pirahana mikasika anazy, 12 ans de travaux forcés. Zay ny didim-pitsarana nahazo an-dRavalomanana izy nitsoaka tany Sud Afrique. Nitsoaka avy any Sud Afrique izy dia niverina Antsasaika dia iny izy afaka mandehandeha iny. Zay le Madagasikara no navalisany azy. Misy lalàna ve amin'ny zavatra zay? Olona voaheloka 12 ans de travaux forcés de miverina fotsiny dia iny mandehandeha mbola mitabataba indray hoe ah eh, lisany didy jadona, lisa zao zao zao, mitabataba. Nefa elah raha afaka miditra fotsiny tsisy koa ah, fa ny didy jadona dia zao raha hiverina any koa zay dia tsy ho azo miverina zay hein, zay le izy. Da ahoana ny inona moa zany nisy detaxation eran'izao tontolo izao ah, tamin'ny andron'i Ravalomanana lay be ny économie sy tout et tout, aiza nisy detaxation eran'izao tontolo izao 2 taona sa 5 taona akory? Ny antony anaovana detaxation dia pour moi ampidirako ny engin, ny allemand, ny allemand zany anamboarako lalana ny engin a, dia ampidiriko bôjy daholo daholo ny rehetra rehetra io, ny entana tiako rehetra rehetra miditra bôjy ao amin'ny port-n'i Tamatave, rehetra rehetra firy conteneur a, i Tigo araky ny henoko dia tsy naloa hetra tamin'ny fanjakana tsy haiko fa mille milliards firy ny tsy naloany, dia zay ve lisany mitabataba hoe manao didy jadona i Andry Rajoelina, izy lisany mitabataba izay zavatra izay. Inona le dikan'le hoe zana-dambo? Dikan'ny zana-dambo a de atao aza lambo daholo daholo zay mpanohitra rehetrretra, aza lambo, zay pro Ratsiraka rehetrretra, zay teo amin'ny fitondran'i Ratsiraka de samborina, gadraina, tifirina, kavorina, ka mitsoaka eran'izao tontolo izao daholo ny olona rehetrretra tamin'ny andron'ny iza moa i iza moa Ravalomanana zany. Izay Ravalomanana lazain'ny lisany fa hoe mitaky ny demokrasia, Ravalomanana takin'ny lisany hoe averina eo zao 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 zao, c'est de n'importe quoi, c'est de n'importe quoi le izy a! Fa raha ohatra ka misy ny fanoherana atao amin'i Andry Rajoelina na misy fanovana tokony atao a, de samy mazoto amin'izany daholo daholo ny olona rehetra rehetra, ny gasy rehetra rehetra, fa tsy miaraka amin'i Ravalomanana ny lisany. Lisany hiady fa par tous les moyens lisany hiady hoe hanongana an'i Rajoelina na hanala ny fitondrana na hanao zay atao mety amin'ny rehetra rehetra io hampidirana lisany an'i n'iza moa Ravalomanana nefa Ravalomanana efa hitan'olona hatraiza zavatra nataony firy ny tanin'olona bodony firy ny tran'olona nidoran'i Ravalomanana de ohatran'ny hoe mandehandeha ho azy de mahay vava ery hoe ah tena mbola tsy ary nisy didy jadona ohatr'izao didy jadona be an'i Rajoelina. Raha amiko manokana aleoko lavitra Rajoelina toy izay i Ravalomanana. Za tsy pro Rajoelina, za tsy mpirevy Rajoelina amin'ny zavatra mandalo zao. Fa raha hoe samy hifidy, hoe tsisy fika fa izy roa lany amin'ny inona moa zany 2023 no finaliste, de aleoko maka an'i Rajoelina. Tena sérieux zany e! Tsisy pire an'i Ravalomanana raha olona nandalo teo amin'ny didy jadona sy fanagadrana olona sy inona moa zany ny io teny isany io. Hoe manao didy jadona fitondrana, hoe mampiasa abus de pouvoir rehetra rehetra. Iza no mpanao an'izany raha tsy Ravalomanana? De lisany indray ve ny tabataba sy hiady ampit ny hiady hiteny an'i Rajoelina hoe ah lisany manao didy jadona? Nefa Ravalomanana ho ampidirina lisany hoe c'est exactement pire. Tsy hoe exactement pire moa zany pire fa tsy exact, pire. Ka zay le izy, walawala foana isan'andro miara-manonjato e, miara-manonjato e, miara-manonjato e. Matoa ny ny olona tsy manaraka ny lisitra, leo ny olona. Leo ny olona efa tsy mila ny Andry Rajoelina sy Ravalomanana intsony, leo. Anatin'ny 20 taona reo foana mihodinkodina eo an. Mihodinkodina eo reo ein. De aiza ny hafaran'ny gasy amin'izao, mitrongy vao homana. Farany amin'izao tontolo izao amin'ny inona moa zany, amin'ny laharana économie, farany amin'izao tontolo izao amin'ny démocratie. Tsy mahazo mikaozy mihitsy n'iza n'iza, tsisy mahazo mikaozy. Zay mba mikaozy de aty lavitra be aty amin'ny 14 000 kilomètres iny mamana oa oa oa, iny koa de mbola menacena amin'ny Facebook hoe elah mikaozikaozy kaozy lah zao zao zao. Farany amin'izao tontolo izao amin'ny resaka démocratie, liberté de expression, farany amin'izao tontolo izao. Farany amin'izao tontolo izao amin'ny rehetrarehetra, avy amin'iza? Avy amin'i Ravalomanana sy Andry Rajoelina. Avy amin'i Ravalomanana sy Andry Rajoelina. Iza no nandalo teo? Hein? Iry iza moa nandalo kely teo i Rajao? Iza moa Rajaomahampianina, Rajaonarimampianina nandalo teo. Fa fohy kely nandehanany teo, fa fohy kely nandehanany teo a, de projet be dia be, io mpangalana io projet ny Rajaonarimampianina. Tsy haiko barrage inona koa projet ny Rajaonarimampianina daholo daholo reo zavatra zay sy tiavan'i Andry Rajoelina reo. Iny ihany mba président mba nanjary teo a, fa de nitrongisiny lisany, nitrongisiny lisany esorina de zao a, miditra Andry Rajoelina de averina Ravalomanana, miditra Andry Rajoelina de nga izy io Madagasikara io de alisany zay tia lisany anaovana azy io e. Ah, lisany izy satria lisany manana manam-bola lisany, manana milliard lisany, manana milliard lisany satria za tsy hiteny hoe ahoana nahazahoana lisany milliard. Ah, tsy haiko nahazahoana lisany milliard fa raha ohatra hoe olona tsy nianatra, tsy nanao n'inona n'inona de milliardaire multimilliardaire fotsiny, lasa top 10 amin'ny Afrika. Avec quoi? Inona le proof? Quelle magie? Raha misy ny olona tsy nianatra ohatra ataontsika hoe le bandy nanao nahazo prix Nobel amin'ny micro crédit ty. Dia satria izy manana idée, microcrédit no nampiasainy. Raha misy ny olona multimilliardaire tsy nianatra ohatran'i Bill Gates dia le coco miasa. Fa reo anakiroa reo inona coco miasa amin'ireo? Zay ny ampiasoan'ny lesany eto. Fa raha i Miaramanonja Miaramonja zany ny eritreritra nampiditra Ravalomanana dia tsisy kil azo amin'izany. Dia avelao ho entin'i Andry Rajoelina hatramin'ny farany io. Zay.